L'actu du jour. Miarahaba antsika alinalina ravanitika. Zaho zany mahita video mandehandeha amty resaky agny Dubaï tiky. De variana zaho mijery an'ireny video reny an, amy problème malagasy any Dubaï amy resaka asa sy mpampiasa. De misy video hitako maro amy pazin'olo agny. De variana zaho mijery anle commentaire ao koa. De raha mahavariana ny commentaire anakahy mahavariana zany an, de misy remarque hitako ao anatin'ny commentaire. Le remarque hitako ao zany de mbola mampiseho anle toetra ratsy tsika malagasy. Miteny zavatra tsisy porofo. Ah ratsy mpisoloky, ratsy ohatran- za hoe tsy miaro n'iza n'iza fa mba miady zany hoe ireto misy porofo, de mbo nahita video-n'le zalahy Gaio ambassadeur Gaio, fa mbo miteny koa le zalahy igny hoe mangataky porofo zao fa tsisy manome nefa reo menimeny ratsy, zay zany tena hitako problème-tsika malagasy, tsika zatsy mi-accuser olona tsy avec preuve. Io zany tena mbola toetra ratsika malagasy io, rehefa ianao a hi-accuser olona de mba mila avec preuve fa tsy tenenina fotsiny le izy fa lasa mifototra any aminao anie le raha, zay ny zavatra tsy takatry ny sainareo hoe anao miteny olona ray mpisoloky a nefa tsy anananao porofo akory ny maha mpisoloky anle olona de azon'ny lalàna enjehina tsara anao a raha mitory anao le olona, fa io de miteny fa na mpisoloky ohatran'izao ohatran'izao fa tsy misy porofo, tsy misy porofo hum, de tsy afaka atsika malagasy io toetra anakiray io, zay aloha raiky voalohany, faharoa magnaraka an'izay a, mijery any amy commentaire any de somary gaga ihany za hoe ah mandoa 50 millions hono mandeha any miasa any Dubaï am'ireo zany ny alain'ny mpampiasa le mpanafatra mpiasa any Dubaï Dubaï zany 50 millions, de mbola gaga ihany za am'zany zavatry zany, satria ny mahagaga anakahy de zao, ary raha ny henoko a de fa maro ny gasy mandeha agny zany tonga agny mitady asa, de eo ny zavatra mahagaga anakahy, zaho andeha hitady asa dikan'izay zaho hitady vola hum, ny miasa moa de vola no azo amizay, nefa mety raha ny resaka maro mandeha de mifanohitra amizay ny zavatra misy any hoe misy zavatra misy tsy miasa akory tsy mahazo asa ny ankamaroany tonga any fa mbola any vao manino, maro zany fa io tsy hay fahamarinan'io a, fa io tsisy preuve mivoaka na kelikely aza. Zaho rangaha manana zavatra ananako preuve zany tsy atahorako n'iza n'iza ny hamoaka anazy hiteny anazy, fa io tsisy mamoaka preuve zany na ray aza, ah menimeny anaty commentaire any fotsiny, eh zahay Dubaï ty be mpisoloky, tsisy preuve io fa vava foana miteny. De hitady vola nandehananao hiasa agny, zaho manana 50 millions ve an ho laniako amy billet handeha Dubaï hitady asa fa tsy ahavitanao activité ao Madagasikara ve raha tena hoe hifantoka amy fitadiavam-bola anao zany 50 millions zany, tsy mahavelona anao ve zany 50 millions zany raha eo Madagasikara hum. Raha tena hoe hifantoka fitadiavam-bola sady miasa tena ianao a, tsy mpiasan'olona, ianao foana ny patron miteny anao a, hisy zavatra hihoatra an'izany ve re olona? Hanana 50 millions andehanana any Dubaï ve za tsy hanaovako activité, ampiasako zaho ny patron ny vatako. An, za miasa tena tsy baikoan'iza n'iza, misy mihoatra an'izany ve? Sa le andeha andafy mihitsy zany tena mbola manimba ny toetsaintsika malagasy io hoe andeha andafy, hum? Raha zay kosa hoe andeha andafy, ah, zay moa zavatra hafa, fa raha hoe raha tena hoe hiasa hitady vola zany no tena objectif a, diso ihany nareo le mandoa 50 millions andeha Dubaï zany. Za manana 50 millions zany a Madagasikara, vitako tsara mampiasa an'zany, mampitombo an'zany, za ihany patron ny vatako. Fa mety le andeha andafy angamba ro objectif anareo fa tsy le hoe hiasa hitady vola, hum? Zay ny zavatra mahagaga anakay. Bon, io moa sitrapon'ny Ralakamisy ihany koa nanambadiany ambany andro. Fa ty amizay zany gn'anakay, ny mba fanontania adaladala, raha vanitaka moa manao zavatra mampime foana eto. Satria rehefa mandeha mijery an'ireny vidéo reny zaho, mijery anazy de mahita hoe misy monsieur Rajohnson Firmin, tompona société any Dubaï, matanjaka be raha fahita fahinoko vidéon'le zalahy ambassadeur iny, matanjaka be, efa manana orinasa maro ohatran'izao sy ohatran'izao. Voalohany indrindra aloha de hoe mba midera azy tegna raha ohatra hoe mpiasa malagasy mitovy aminy no afariny hiasa amy société ny marobe agny zany. De fa isaorana anazy zany hoe tsy manadino ny mpiray tanindrazana ary mahatsapa tsara ny tsy fisian'asa ao Madagasikara. Zay aloha ray voalohany. Faharoa nefa de araky ny hita agny amin'ny commentaire any koa de hoe maro tsy an'asa ny gasy zay efa any. De mipetraka zany fanontaniana hoe tsy maintsy le olona vaovao any Madagasikara ve no afarina tonga any Dubaï hiasa? Raha samy hijery samy maha malagasy ihany, Tsy azo atao ve ny maka an'izay efa any tsy an'asa, sahirana an'asa, tsy misy déplacement frais, tsy misy ninoninona, fa tonga de mikarakara ny taratasiny, miditra miasa, tsisy ahiahy? Zay zany mba fanontaniana apetrako amin'ny Andriamatoa Rajohnson Firmin, satria raha tsy haiko ny famarinany a, fa raha ohatra marina, satria tsy misy manome preuve ao le olona, raha ohatra marina zany resaka zany hoe maro ny malagasy ao Dubaï tsy an'asa, sahirana, de zay zany mba fanontaniana apetrako amin'ny zokolahy Rajohnson Firmin hoe inona no antony a tsy akanan'ireo, tsy ampiasana an'ireo olona efa any an-toeranareo a, tsisy frais fa tonga de afaka ampidirina miasa, fa ny avy any Madagasikara vaovao no afarana? Zay zany mba fanontaniana tiako apetraka amin'ny zokolahy Rajohnson Firmin. Zay ray faharoa. Faharoa, somary sangisangy zato tena ihany ty faharoa ty, satria raha fiteny ny vidéo hitako nataon'le zalahy igny de efa matanjaka be, manana orinasa be da be ao Dubaï. Ka eto zany mba anontaniako ka nao rahalahy na ka na lay nanakôry le orinasa be maro ao zao la mba natao a Madagasikara agny, an-tanindrazantsika agny, ny asan'ny tanora tsy an'asa ao? Nagnino a Dubaï agny ro nisafidianao hanangana orinasa maro, hein? Ino zany le sakana tsy nananganana orinasa maro ta Madagasikara tagny hiasan'ny tanorantsika tsy an'asa maro reo, fa a Dubaï ianao ro nisafidy nananga orinasa maro? Zay koa zany mba fanontania mba magnitikitika anakay, mba tiako valianao avao koa zay raha zay. Mankasitraka atsika iaby. Ho toy ny vidéo nataoko maly mahakasiky resaky asana Dubaï zay mahabe be resaky maro amizao ny raha ho resahako eto. Voalohany indrindra dia misaotra ny monsieur Firmin, PDG na société iray ana Dubaï zay mahatonga resabe eto amin'ny tambazotra serasera, mitondra fanazavana, tsy nanambony tena, tsy niavo, fa raha vao nahita ny vidéo nataoko izy a de namaly soamatsara am-pitiavana ny fanontaniana izay napetrako taminy. Misaotra anao manokana, Zokibe Firmin. Raha ny fanazavana sy ny fanontaniana dia napetrako tamin'ny Monsieur Firmin dia voavaliny ara-dalàna tsara ary mazava tsara. Ny antony nanaovako an'ilay vidéo koa etsy an-daniny dia hijereko an'izay commentaire rehetra tonga ao sy hampitoviko amin'ny commentaire rehetra iaby zay hitako any am-page hafa agny, anaovako analyse an'le situation. De avoakako eto zany ny analyse-ko mahakasika ny zava-misy agny à Dubaï io. Rehefa natao zany ny analyse sy rehefa nijereko ny fanazavana noentin'ny Monsieur Firmin, nojereko reo commentaire rehetra, de hita soritra mazava fa fanaratsiana tsotra izao no atao amin'io orinasany Monsieur Firmin io any Dubaï. Fanaratsiana hoy aho ny analyse-ko, satria ino gn'antony? Satria gn'antony, maro reo mpiasa ao tena mijoro vavolombelona hoe ato tsisy fisolokiana, ato tsisy asa mpiasa mijaly zany ato. Ary na marina tokoa le raha rehefa hadihadinao sy eritreretinao lalina hoe raha misy mpiasa 10 fotsiny ve mahatsiaro victime ao anatin'io orinasa io, inona moa no tokony atahorandreo 10 hanao vidéo hilaza hoe zao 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 zavatra mitranga ato? Fa mazava ho azy le izy tsy misy. Rehefa nijereko ndraiky ny commentaire maro koa de hoe fantatra ihany koa fa maro ny société malagasy ao a Dubaï fa tsy ny société ny Monsieur Firmin ihany. Azo antoka ihany koa raha mitoetra haintsika malagasy de ny hifamotoka io foana, hifanaratsy io foana fa tsy mba mety hifanaraka. De azo antoka ihany koa fa reo société sasany reo mety mampiasa olona hanaratsy an'ilay société. Mety tsy mitovy ny fahazahoana mpiasa, mety mahazo mpiasa bebe kokoa tiky RGT ty société ny Monsieur Firmin io de tonga amizay le saina fialonana de mampiasa olona hafa, satria reo olona miteny ho victime, miteny anaty tsy misy porofo na ray ary. De zao zany hafatra aminareo le miteny hoe victime sy hoe miteny an'le olona, mi-accuser an'le olona ho mpisoloky. Manaova vidéo nareo, mitambara daholo nareo rehetra zay victime, de milaza ny détail nahazo anareo tanatinay fa misy ny fitsarana afaka hitsara an'izany. Fa maninona tsy misy mamoaka porofo nareo? Na ray aza nareo misy eo victime, milaza nareo fa maro victime, maninona tsy mitambatra nareo victime iaby mitondra ny porofonareo hoe zao nahazo anareo tao, zao nahazo anareo tao sy ny tariny? Fa raha zany sarisary zany ro jerena dinina, de fanaratsiana an'ilay société nio Monsieur Firmin io no tianareo hatongavana. Fa roa manaraka an'izay, novalian'ny Monsieur Firmin tsara ny fanontaniako hoe tena olona malagasy efa tana Dubaï efa any no niraisinay tatiky ny ankamaroany. Mazava be zany. Mbola misy mijoro vavolombelona koa ao anatin'ny commentaire hoe zaho efa taty de efa taty za vao nitady asa tao de nivoaraiso aman-tsara. À côté ny Monsieur Firmin zany amy société-ny misy mahasamitra mijoro vavolombelona miaraka amy porofo. Fa ianareo milaza fa mpisoloky Monsieur Firmin sy société ny Monsieur Firmin mampijaly mpiasa, tsy misy mamoaka porofo na ray aza. Mazava ho azy zany fa fanaratsiana ny société sy fanaratsiana ny Monsieur Firmin io ny zavatra tianareo voizina eto amy tambazotra serasera. Fananiko natao ny fanontaniana napetrako tamin'ny Andriamatoa Firmin hoe inona no antony tsy nananganana orinasa any Madagasikara fa any Dubaï ianao ro nanangana orinasa betsaka. Novalian'ny soamatsara koa zany. Ny fananiko nanaovana iny fanontaniana iny mba hitodiako. Amin'ny mpitondra fanjakana sy ny fitondrana izay misy am'izao, satria araky ny efa nampanantenay ny fitondrana ary ny filoha mihitsy no niantso ny mpandraharaha rehetra malagasy, na iza na iza, hanangana ny orinasany, hanokatra ny orinasany, fa au contraire aza hanampy ny fitondrana fanavaozana raha misy mpandraharaha malagasy hanokatra orinasa eto Madagasikara. Ka azo lazaina tsara zany a fa tamin'ny fitondrana taloha, ary hita taratra zany a, no nisy a fanendrena orinasa hafa zay misokatra, nisy fanendrena mpandraharaha hafa zay hanokatra orinasa. Tsy ho teneniko intsony moa zany ny fitondrana nanao an'izany, fa haitsika tsara nanao ampihimamba tamin'ny fitondrana roa mifanesy io a. Fitondrana roa mifanesy samy nanao an'izany ampihimamba resaka orinasa zany daholy. Idina ze adversaire, idina ny aria produit ny any no mandeha miasa ary, na any amin'ny Air Mad, any anaty avion, produit ny foana no tany, fa na produit Star tsy niasa tany, produit hafa, fa produit ny société foana no niasa tany. Resaka ohatran'izany ny zava-nisy zay ray. Faharoa, voalohany, faharoa de ny toetsaintsika malagasy no mahatonga ny mpandraharaha malagasy tsy mahasahy mandray risque manangana orinasa eto Madagasikara, avy amy toetsaintsika malagasy zay lomorona, satria isaky misy grevy kely de iny tsika ny hamotoka orinasa no ataotsika. Ahoana moa ny hananganany mpandraharaha orinasany any, handraisany risque be, na le olona aza tsy ao anatin'ny politika, tsy maimbomaimbo politika, de fa iny raha malagasy a hamotika orinasan'olona foana isaky ny misy grevy zany? Toe-tsaina zany a mahatonga ny olona tsy te hanangana orinasa ao Madagasikara. Fa raha io mbola toe-tsaina lomorona atsika gasy io a, de zao lasa mitady lalina any ivelany zao foana, hitady asa, hitady lalina ivelany, hitady lalina ivelany, nenao aza potehinao ay moa hitatsy asa, potehinao zay efa mitsangana eo amy grevy. Misy grevy iny idiran'ny orinasa amy politika ary agny ro enjen'ny mpanao grevy voalohany hamotika orinasan'olona. Ka raha mbola zany toe-tsaina lomorona zany ro tohizatsika malagasy, tsy hisy mpanambola, mpandraharaha hanangana orinasa velively ao Madagasikara. Ka eto de mbola mitodika ny mpitondra fanjakana, mitodika amin'ny fitondrana fanavaozana ny tenako hoe amafiso indray ny fiantsoana ny mpandraharaha malagasy manam-bola hanangana orinasa eto Madagasikara. Omeo toky izy ireo fa ho voaaro a ny orinasany, omeo toky izy ireo fa tsy hisy tsony any resaky kolikoly sy ny tsindry azo lena amy fananganana orinasa eto Madagasikara. Tamy fitondrana taloha zany nisy an'izany, fa zao efa fanavaozana ary ny filoha mihitsy nanome toky, ary tiako raha amerina hanome toky indray a ny filoha ny fanavaozana mba hahatonga ny mpandraharaha rehetra hanangana orinasa ao Madagasikara. Fa zao lasa mampalahelo a, lasa any amy tany ivelany, satria en sécurité ny orinasany any tsisy olo hamotika orinasa zany rehefa misy grevy, en sécurité any, tsisy mpandraharaha vahiny hanendrika ny orinasany raha fa madio tsara ny orinasany. Au contraire, ny samy malagasy ro mifanenjika ao, mbola mitondra le toe-tsaina lomorona avy a Madagasikara, de agny amy tanin'olo agny mbo mifanaratsy koa. Ka gnay zany, rehefa nataoko ny conclusion le zava-misy a, de fanaratsiana tsotro zao a no atao amin'ny orinasan'ny RGT io a, se tiana atao amin'io monsieur Firmin io, fa tsy adala akory reo olona reo maro be reo. Mbola raha fa nisy victime taloha tao, de mbola handeha hidododo, andeha hiasa agny, tsy adala, fa ny samy manana orinasa ao Dubai malagasy no miezaka mifanaratsy, mitondra an'le toe-tsaina lomorona avy aty Madagasikara foana. Ka eto aho de misaotra betsaka anao, zoky Firmin, mamerina fisaorana ihany a, tsy nisalasala namaly ny vidéo koa. Ary zay ilaiko zay valiteninao zay a, araky ny teneniko, hitodiako amy mpitondra fanjakana hanome toky ny mpandraraha malagasy a, satria inoako 100% fa raha ny sitraponareo sy ny eritreritrinareo mpanambola dia ao tanindrazana no hanorenina ny orinasa mba hiasan'ny Malagasy ray mpiray tanindrazana. Fa noho nizay zavatra tany sako zay a, rariny sy hitsiny nareo raha ohatra hoe any ivelany a no manangana orinasa. Hamaranako azy angamba dia amin'ny le resaka hoe 50 millions atongavany any Dubai. Sanatria koa reto ao zokolay tsy hoe hanjaran'ireo olona reo handeha hiasana Dubai, fa hihiditsy amy resaky toetsaina za eto a sy amin'ny ny foto-kevitry ny tanora malagasy zay nidirako eto, satria raha ny mahita any amy commentaire de hoe 50 millions zany ve ampy? Tena mampalahelo raha izany toetraitsika tanora malagasy. Iandry miliara ve tsika vo afaka anao famoronana asa hiasa tena? 50 millions de lazainy sasany hoe tsisy dikany zany fa tsy avitana mivelona mamorona asa. Mampalahelo zany toetsaina zany a, tena mampalahelo zany toetsaina zany. Iandry miliara zany tanora malagasy vo iainga amy famoronana asa. Raha izany no anatin'ny lohatsika, tsy ho tafavoaka atsika Madagasikara, tsy ho tafavoaka ny tanora. 50 millions za fotsiny aza ameko ohatra anareo tanora tiky za ty oa, de raha tahiny Tompo de mety fa hi-créer-ny orinasako zaho atiky, satria mampiasa atidoha. Nisy zavatra ny créeko a aty a, de noentiko iny zavatra ny créeko iny, nampigoteko ny restaurant teto manodidina rehetra eto, fa resy latsa daholo ny restaurant, ary tonga de nanao commande tamiko. De anatiny manao anazy zaho, départ ohatrina nefa zavatra de dépense laniko amizany, 70 euros à 80 euros. De mino aho fa za ze restaurant rehetrarehetra io 80% mahalalina daholo, ha hikômandy amiko aby zao reo restaurant iaby reo, Fa i tanora malagasy tsy te hampiasa atidoha, kamo. De 50 millions ve ro tsy avitanao mamorona, miainga amin'ny famoronana asa, manao création? Ampiasao ny loha hoe inona ny zavatra tokony tsy fata efa tsy nataon'olona mety ahidiram-bola. Maro zavatra mbola azo exploitena ao Madagasikara avadika vola, fa ny tanora malagasy mihitsy zany kamo, tsy te hampiasa atidoha, te hahazo vola argent facile. Zay ny problème ny tanora malagasy. De gaga za miteny hoe 50 millions ony tsy ahavitana nininona. Ah, miandrasa miliara zany nareo zay ndana miasa zany, de miandrasa miliara zay fotsiny zany gnay tiako tenenina. L'actu du jour. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.